Ataoko live mihitsy aloha ity. Ataoko live mihitsy aloha ity satria izao mety mbola hisy ny tolona manaraka. Za io zany teneniko anareo a, ny etahako izany izao a, tena kivy be aho. Sady kivy aho leo a no diso fanantenana be, no malahelo a ny tanora, tsika tanora, fa fanakely nareo, ohatran'ny manjavona. Tena miangavy aho izany an, miangavy, tena miangavy mba mba ahafahanay matory raha alina. Dia miangavy aho an'ireo avocat bénévole izay niady ho an'ireo Gen Z ireo aho mba satria izao ny olana. Ireo izao fa hoe voatana ny Gen Z sy ny sisa sy ny sisa. Mitady tsika hoe omeo porofo izay nitazomana ilay izy. Inona ny zavatra nitranga. Sendra nijery vidéo tao amin'ny minisitry ny page minisitry ny fitsarana namoaka iny vidéo iny misy capture ny groupe ifandraisan'ny Gen Z sasantsasany amin'olona sasantsasany. Izany hoe nitady izany tsika hoe omeo omeo porofo izay dia nisy partie an'ilay porofo izany hoe navoakan'zareo ireny ny porofo hitazomana anazy. Satria tsika anisan'ny hoe nitady hoe ampafantaro anay, ataovy fantatry ny besinimaro inona ilay zavatra nitranga mba tsy ho tompon-trano minono zahay. Ka navoakany izany ilay porofo. Za sûr fa partie ana porofo fa mety misy zavatra hafa be dia be ao anatin'ilay izy. Ka ny fanontaniako izao a, Isika zao samy tsisy afaka manamarina satria samy spectateur zany zao tsika dia miaraka mijery zany tsika zao a, dia ny fanontaniako zany ny concerné voalohany ireo avocat bénévole izay niady ho an'ireo ankizy ireo a, inona ny hevitrareo zao? Montage ve ireny cap le resaka capture mivoaka io a tsy capture hoe message anonyme a. Tsy resaka hoe message nalefa hoe zao hoe olona miresaka fotsiny ohatr'izao a, fa capture anatina instruction ana enquête. Izany hoe ireo avocat bénévole nanomboka tamin'ny herizo navotsitra iny a, tsy nisy ihany fa dia hoe navotsitra fotsiny izy a, soa anona judiciaire dia izay. Fa tena teneniko anareo fa raha tena izy ireny zavatra ireny a, Dia tsy fantako hoe inona izany izao ny tohin'ny tolona. Satria tsika mbola hoe hitolona ao aoriana kely eo. Fa za zany tena tena fa maina be mihitsy ny molotro a, nijery an'iny vidéo iny teo hoe vao avy nijery zako hoe Efa nandefasan'olona efa nandefasan'ny olona message foana ihany aho misy capture alefan'ny olona fa tena teniko fa ilay capture alefan'ny olona iny tsy tsy rarahiko tsy vakiako akory fa avelako any rehefa tsy olona fantako tena fantako hoe any na olona fantako izy dia mbola verifieko quatre fois cinq fois ampitoviako amin'ny ary sy ny ary sy ary rehefa tsy sûr dia tsy teneniko inona fa ajanoko hatreo aminay sy ilay olona fotsiny ilay information fa ity anankiray ity suite na instruction ana enquête ilay izy dia hoe Ny ny fanontaniako manaraka izay dia izao, mipetraka amin'ny place-n'i Carine izany izao. Carine, i Tahiana isan'andro sy ry Petsambava sy ny tariny ireny efa isan'andro miteny zareo hoe ny projet an'zareo hanongana an'io fanjakana io. Efa izay efa nataony nazava izay zavatra izay. Efa notenenin-zareo mazava mihitsy izay zavatra izay. Dia fa maninona kay nareo mbola manaiky miditra anatin'ny groupe ampidirany anareo? Za ve zao raha ohatra misy ity misy groupe ny Anna sy Anna dia hoe ampidirina ao satria rehefa manome WhatsApp nareo dia tsy maintsy misy ny numéro anareo dia tsy maintsy omenareo an'ilay olona ilay numéro anareo izay nareo vao afaka ampidirina ao anaty WhatsApp izany hoe d'accord amin'ilay ampidirana anareo ao anatin'ilay groupe-na WhatsApp nareo. Fa maninona zany nareo no manaiky ampidirina anatin'ny groupe ny olona ohatr'ireny nefa le olona efa miteny mazava tsara mihitsiny a, tsy miafina fa zao ny zavatra tiany ho atao. Ny projet-ny satria hoe tsy ara-dalàna ny fanavaozana dia hanongana an'io fanavaozana io izy ka ny fanontaniako rehefa manongana an'io fanavaozana io ve dia ara-dalàna le manaraka eo? Au niveau an'ny constitution zany zao hoe hanala an'ity zavatra tsy manaraka ny constitution ity izahay, le zavatra ho apetraka eo ve zao manaraka an'ilay constitution? Ka zay zany ny ahy fantako sy ny Gen Z sasany mety mbola satria misy groupe samy hafa le henoko le le henoko tantarain'ny olona anahy, misy groupe miaraka amin'ny Tahina sy ny compagnie ty, misy groupe anankiray indray WhatsApp hafa indray miaraka amin'ny réseau sy de misy groupe samy hafa le izy de nareo Gen Z reo ve rehefa miditra anatin'le groupe de ahoana ahoana ny fomba fitenenanareo, ny discernement anananareo hoe iza no mitondra an'ity olona ity, iza mitondra an'ity groupe ity, iza daholo reto olona reto a. Sa to dia hoe miditra an-jambany fotsiny satria enti-po be hoe samy tezitra daholo olona, samy tezitra, samy tsy afa-po, samy mbola tsy voavaly ilay fitakiana fa hoe tonga dia hisaoty anatin'ity groupe ity fotsiny ve? Ilay olona mitarika an'ilay groupe efa hazavainy mazava ny zavatra tiany hatao fa tsy hoe mbola miafokafona. Fa za zany tena mahakivy anah io zany zao zany e. Tsy hitanao mihitsy le, tsy hitanao mihitsy ze Za zao ny fanantenako hoe hiteny zao ny anona hoe hiteny zao ny avocat bénévole hoe diso tanteraka ireny capture ireny a, lavinay ireny capture ireny a, tsy marina ireny a, tsy nahitana an'ireny ny olona arovanay a, dia mba milamina tsika hoe diso ny fitsarana. Tena hoe diso ny fitsarana. Zay zany zao no mba antenainay satria mbola te haka toky zay hoe ry Carine Gen-Z. Carine ry tena nitolona e, raha tadidinareo izy anisan'ny tena nitolona tsara mihitsy izy tamin'ireny fotoana ireny. Ry Herizo ireny anisan'ny tena nitolona tsara mihitsy tamin'ireny fotoana ireny. Izany hoe ny motivation ny olona tsy fantatrao ary anatin'ireny tolona ireny hoe inona ny zavatra ao ambadiky ny zavatra tiany atao. Dia mety ho tamin'ity fotoana ity izy tena hoe juste hoe le enti-po sy le tezitra amin'le hoe tsy afa-po dia nararaotin'ny olona hoe reto misy Gen Z mafana fo andeha hitolona andao araraotina. Za tena k'reo fa be dia be ny groupe efa niteny anah mba afaka mahazo numéro whatsapp nao ve mba misy misy fikambanana mpiara-mitolona mba te hiaraka hiresaka aminao. Ny teneniko anareo fa na ny Gen Z Ankatso na ny Gen Z Mada ary nisy fotoana tany Madagascar zay efa nihaona, za tena niteneniko mihitsy hoe za tsy te hirairay amina groupe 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 mihitsiny. Na dia hoe misy parti an'tolona ary iraisantsika, za tsy te ho ampifandraisina amina hoe groupe na zao zao zao. Ny groupe misy anao zao dia groupe-n'olona mifananihany fotsiny. Groupe-n'olona manao resaka tsy loa-body. Fa raha misy zany zany zavatra dia hoe raha misy zany ireny zavatra ireny dia hoe dia tsy haiko tsy haiko hoe ampifoha ny tanora ve ireny e, jerenareo ohatry ny ahoana nanaovan'ny olona antsika tanora satria fantany hoe ireto olona ireto a, ireto tanora ireto tena tia tanindrazana mafana fo a, fa ireo tanora ireo a, ireo tanora ireo a tsy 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 mbola maha tanora fanahana azy izay a dia Amin'ny maha tanora fanahana azy dia afaka araraotiny ireo. Dia tena nararaotiny ilay izy. Za, tena nararaotiny. Za sûr fa raha misy io zavatra io dia vola amina millions des millions ny zavatra mihodina ao. Tsy haiko ny harikarena mety tena tena hoe hafanam-po a. Tena mbola hoe tsy mi-accuser an'azy za fa mety hoe hafanam-po tena hoe tery sy tezitra amin'ilay tolona fotsiny aho fa tena tsy tao anatin'ny eritreriny hoe ity zavatra ity misy resaka hafa mihitsy any ambadika any. Le olona efa misy mifampizara hoe rehefa tafavoaka ity dia ianona mahazo an'izao, ianona mahazo an'izao, ianona mahazo an'izao, ianona mahazo an'izao. Ianao mafana fo fotsiny hoe satria ianao a tena sarotiny amin'ilay tolona dia za koa hiditra anatin'ity groupe ity. Le olona mampirisika anareo amin'io a, olona aty andafy. Ry Tahina aty andafy. Mbola tsy afaka mody ary izy satria zany mety ho tsy hanana passeport izy zany zao dia eny afaka mody izy fa eh, tsy fantako. Izy mampirisika anareo hoe zay zao a dia mitady olona milliardaire zay a dia ahonganay io a dia hoentinay ny ekipanay. Dia nareo dia hoe ty ary misy groupe a tolon'ny olom-panavotana asa tsy fantako hoe inona olom-panavotana olom-banona sy ny vonona ny firenena dia ampidirinay ato ianao dia ok tonga soa. Dia ianao vita enquête ihany ny azy ny passeport fotsiny no notazomina. Dia tsy haiko, tsy haiko, tsy haiko e. Tsy haiko aloha ilay motivation an'i Carine fa momba an'i Herizo ilay ry iny nodakandry Jay-Z teo aloha teo izay nisa izay tokoa anisan'ny nahatonga anah tsy afaka niteny iny mihitsy satria tamin'ny nanalana an'i Herizo tao anatin'ny Gen Z nanalana an'i Herizo tao anatin'ny inona moa ilay anankiray iny ohatran'ny nisy PV mihitsy hoe nasorina tao izy ka tsika tsy mahafantatra ilay izy ka tsy mahafantatra ilay antony tsika Fa tsika lalaovin'ny olona eto fotsiny hoe zay tsy manaiky a, tsy manaiky zay fa le jiro maninona no tapaka nefa izany ny adivana atao. Aika ianareo manakarama olona hisaboty an'le jiro tapaka. Za tany Madagascar ny teneko anareo a, janvier a, février tany Madagascar, 2 volana tany Madagascar. Oui tena mbola tapaka ny jiro a, fa tapaka mety hoe ataontsika hoe afefak'adiny a na ohatr'izany fa tsy tapaka be ohatran'le taloha le tamin'ireny fotoana ireny. Ny rano io mbola tapaka, mbola tsy Mbola tsy hoe afa-po amin'ilay izy izany e. Fa tampotampoka teo dia nisy jiro tapaka be, tsy maintsy nandefasana groupe tany Diego, tsy maintsy nandefasana zao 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 tany. Dia ny olona izany lalaovin-dry zareo eto. Hay ry zareo any ambadika any manana plan hoe ho tapahana ny zao zao zao. Mandritry ny dix jours tsika efa manana plan ohatr'izao sy ohatr'izao. Mahatsiravina be. Akory akory makoko a! Inona ity message ity? Ah, Rasoa ino ity lava be ity? Oy! Nareo andro! Ouais! Appel à tous les influenceurs, le silence j'ai écrit ce faire le buzz, je n'écris pas pour les j'écris avec la c'est vrai qu'il faut alors faut détruire que la justice. Je rappelle si un jour droit et diplômé assistant je de me taire des affaires de viol, tout le monde mineur impliquant des ressortissants chinois sont oubliés des fous et pendant que Ouais, tena vakiko amin'ny ihany fa tena lava be. Mbola tsy ananako information tsara feno tsara koa. Hay ve manakarama olona nanapaka jiro? Tsy haiko hoe manakarama fa eo ve le fanontaniako hoe raha le capture le message ao amin'ny ministeran'ny fitsarana momba le fitazomana hatrany izay dia misy message mihitsy hoe ho tapahan-jareo ny jiro amin'ny faritra maro. Dia hitantsika tany Antsirabe nisy poteau be dia be tapaka, tany Fianarantsoa nisy poteau tapaka, tao Antananarivo ny fin mai début avril nisy jiro tapaka be dia be eraky ny faritra. Ianareo tapaka kely fa ny anay efa trois zao aloha ny volan'ny jirama fa tsy ampidiriny le jiro. Hein? Tsy nifandrify tamin'ny fanasorana an'ilay minisitra taloha ve ilay jiro tapaka? Maninona izany zareo ngeza ary tompon'ny économie? Tsy asianao resaka mihitsy. Za manana ny information fantako aho momba ny Ralitera. Tsy ampy ny information eto an-tanako aho mahatonga anah mbola tsy miteny momba anazy. Fa mety aoriana kely ao mety mahita momba anazy koa tsika. Fa tsy amin'ny maha tsy ampy an'ilay izy izay aho dia tsy miteny aloha. Izay no hitako fahendrena indrindrany. Fa tsy hoe ampahana information ny ananako dia hiteny ahako. Fa ny fantako raha ny information fantako dia nisy antony nanalana anazy tsy ho minisitry ny angovo. Fa araka izay teniko hoe tsy feno ilay information eto an-tanako. Toy ny tamin'ny Gen Z tsy feno ny information teto an-tanako. Naheno siosion-dresaka ary sy ary sy ary sy ary fotsiny aho. Hoe zao hono, zao hono, dia za tsy mi-baser amin'izao hono. Vanessa, tsy maintsy hirahiraina be ve izany? Matoa ireny navoaka dia tsy danger zay fa mba avelao zareo haka souffle sa mba atao zao fa mafy. Mafy ny nahazo anazy fa ny olana itsika nitady hoe ampahafantarana hoe inona le izy. Fa tsy tsika niady teo hoe avoay avoay avoay. Rehefa avoaka izy dia ampahafantarana hoe fa inona le nitazomana anazy. Za za tsinona tena sûr fa raha tsy nisy an'ireny nitazomana anazy a Dia efa nitabataba teto koa tsika. Efa maninona izy nitazoma tamin'izao? Misy an'ireny navoakan'ny zareo ireny, ireny ary antony hitazomana anazy. Dia izay ny angatahany hoe hamarino. Mba justifio, mba anano ireny ry avocat bénévole. Diso fanantenana hono akia Boby a. Boby? Maninona Boby no diso? Hitanao ve ny taim-bavan'i Koto? Izany Koto izany efa efa teneniko anareo efa tena tsisy atao mihitsy aho mijery an'izany efa efa oviana tsy nijery an'izany Koto izany fa dia avelako mitabataba fotsiny dia rehefa reraka avy eo tsy misotro rano eny. Um, aloha be dia be le Ary Imbiky tsy voakitika nefa nisy porofo mazava avy eo. Tsy voakitika ahoana Imbiky? Tsy efa misy hanina anazy ve any? Marary fo ny vavan'i Tahiana ianao. Andriamanitra ô, tena marary tena tena ato zao tsy mahinan-kanina mihitsy. Tena hoe vary indroa ampy fotsiny dia voa poulet dia nasiako saosy kely mayonnaise chili atao ohatran'ilay tasty crousty ireny. Avelao ny côtier mba hitondra akia tsy iza ny ratsy fa eto mbola misy filoha. Tsy resaka côtier sy merina mihitsy no mitondra fa ze olona mahay mitondra no mitondra. Za tsy d'accord an'izany hoe tsy maintsy merina na côtier fa zay foana ny problème antsika. Tsy maintsy atao satria rehefa côtier ny ana dia tokony merina ny praiminisitra dia tokony côtier ny soa dia tokony zo ny soa. Ohatran'ilay aty aminay indray ny aty aminay indray ny problème hoe tokony asa ho an'ny lehilahy hono dia asa ho an'ny vehivavy hono dia ataon'ny lehilahy dia efa Io zao dezy kely. Dezy kely zao taraiky fizaram-bola indray. Zay anie ny problème antsika sy dezy kely e. Mba diniho ny moral sy ny choc psycho an'ireny ankizy ireny. Oui, tena misy an'izay mihitsiny. Fa efa lehibe koa ireny. Efa lehibe tsika dia miady ho an'zareo mihitsy tsika izao hoe raha tsy marina ireny zavatra ireny dia mangataka ny avocat bénévole hoe disoa ireny zavatra ireny. Fa tsy hita moa izany ity izay atao e. Eto tsika dia za dia hiverina hanao tiktok ihany fa leo be aho. Za io tena vao nanokatra Facebook teo dia sendra mba nijery an'iny vidéo iny aho dia hoe andraso aloha. Andraso aloha fa raha hisy ity zavatra ity a. Dia izany hoe misy olona izany a. Tena tsy vanona alika maty. Dia misy olona victime ao anatin'ilay izy satria noho ny hafanam-po. Hmm, iza daholo izany ny tompon'ny ketrika ry Vanessa? Tsy haiko. Tara kely dia mba asio resaka aloha Fanirisoa avant izahay hino ndry fa tsy voakaraman'i Fanirisoa ndry. Voakaramany aho. Tsy azoko. Za hoe raha hoe tsy te hanaporofo zany hoe tsy voakaramany aho dia mody miresaka anazy. Zany zany logique nareo. Terreur fa tsy voakaramany aho. Tena tsy mahavita azy mihitsy ilay Fanirisoa. Tena tsy mahavita azy, tsy manao ny asany. Tena zazakely koa nareo namako. Voakaramany aho. Izy no niantoka ny frais-ko hankany Madagascar. Satria izay meilleur ami tao Paris. Dia niantohany ny frais-ko fa tsy namenana fotsiny ilay protection rehefa tonga any Madagascar dia tsy nandeha. Hoy ilay madame iny hoe diso fanantenana ho bobo sady maimbo vava hono ry tsy ary tsy ary. Zay sy boby ary impiry fahanoroka. Ilay zanako ery ndry ahozy e maman'i Vanita. Bon, tsisy hoe inona moa izany ity fa za koa efa lasa ohatran'ny kamo be manao an'le live live tsisy dikany eto fa ohatran'ny hoe nahasadaikatra anahy fotsiny le zavatra hitako androany dia niakatrakatra afo be mihitsy aho nandinika an'ilay izy, lasa nisavasava Nisavasava historique be dia be amin'ny firenena hoe taiza ho aiza ny tapaka ny jiro, taiza ho aiza ny nisy an'izao, taiza ho aiza ny nisy an'izao. Dia avy eo ilay publication rehefa coller-nao. Rehefa coller-nao ilay izy dia ohatran'ny mitombotombona ilay zavatra resahana amin'ilay capture dia tonga saina ihany ianao hoe andraso aloha fa angaha moa tsisy avocat niaro an'ireo Gen Z ireo ko maninona ireo tsy mandiso an'ireny ireny dia avy eo nefa zareo hatramin'ny nivoahan'i Herizo tsisy inona nitenen'ny zareo fa dia hoe izay fotsiny. Izay fotsiny hozy izy. Dia inona izany no nandraisantsika an'izany zavatra rehetra rehetra izany? Ndao izany samy ndao samy hitady vola fotsiny izany ko inona moa? Rire nerveux izany ataoko izany. Fa bref, ny fehiny dia izao ry tanora, tena samy mafana fo tsika, tena samy sarotiny amin'ity firenena ity, samy sarotiny amin'io tolona io. Tena samy sarotiny amin'io tolona io, nisy tena naratra, nisy nafoy zanaka, nisy nafoy ray aman-dreny, nisy nisy very asa, nisy may ny trano, misy may ny tsena, tena samy sarotiny amin'ity zavatra ity, amin'ity tolona ity tsika. Fa andao tsy averina ny erreur efa nataontsika tamin'ny farany teo, izany hoe nafana fo fotsiny tsika fa tsy mbola nandinika lavitra. Hitolona tsika oui fa andao hoe tsy haiko hoe ahoana indray ny fomba hitolomana an'ilay izy. Ndao ohatra hoe hanao pétition, andao hanao pétition hoe mangataka ny fanjakana hamoaka ny datin'ny fifidianana ohatra. Ndao hanisy pression ny fanjakana hoe avoay ny datin'ny fifidianana ohatra. Tsy fantako. Fa ny olana tsika hafana fo a, le etsy ampiteny dinosaure miandry fotsiny hoe ireo indray fa mihetsika fa tsika le tsy nahazo toerana. Ny olana amin'izy anie zao le olona be dia be tsy nahazo toerana e, fa tsy Rajoelina irery. Tsy Rajoelina irery le tsy nahazo toerana fa tsy fantatrareo mihitsy hoe iza le tsy nahazo toerana rehetra rehetra. Za zany manana théorie, ohatra, ny théorie-ko ty a, fa tsy voatery marina, ohatra zao tsika miresaka an'i Colonel Patrick. Anisan'ny nanao ampamoaka voalohany tamin'i Andry Rajoelina izy. Za moa tsy isan'ny tsy tsy nizara momba Patr- Colonel Patrick teto amin'ny page-ko satria hatramin'ny voalohany aho ohatran'ny tsy nisy zavatra ohatran'ny hoe nisy détail ohatran'ny hoe tsy nazavazava tamiko. Tamin'ireny fotoana ireny izy mety hoe ny objectif-ny miongana Rajoelina. Mety hoe nanantena izy hoe rehefa miongana izy dia izy no hitondra. Ohatra izay a, théorie-ko izay. Tsy izay no zavatra nitranga. Tsy lasa tsy tsy tena izy no lasa héros national tao anatin'ilay izy fa nisy olona hafa nitsangana nahazo an'ilay toerana. Dia mety hoe tsy afa-po tamin'izay izy ohatra. Dia mety hoe nisy zavatra nataony tany ambadika tany izay tsisy mahafantatra fa izy ihany no mahafantatra anazy. Dia hitany hoe ireto misy Gen Z mafana fo tsy tsy faly amin'ny vokatry ny tolona, izy koa mety tsy faly amin'ny vokatry ny tolona nataony. Dia hoe ndao ary fa hetsehina. Enga anie ho diso izay zavatra izay fa raha za zany izao mijery izy ohatr'izao dia izay ny fahitako an'izy fa enga anie ho diso izay zavatra izay fa ny tiako hamerana an'izy fotsiny an, samia mailo. Tsy Rajoelina irery no very toerana tao anatin'izao izao tolona rehetra rehetra izao. Nisy olona be dia be koa te hitondra an'io fito- te hiditra anatin'io fitondrana io fa tsy Rajoelina irery. Izany hoe ny problème izany izao an, sady manana Rajoelina etsy anankiray fa mila mailo koa tsika hoe iza avy koa ny dinôzôro te hiditra haka an'io toerana io. Mety hoe tsy voatery Rajoelina no no hanakarama an'ilay olona fa mety misy olona hafa koa any ambadika any, tsy fantatra. Le olona koa manantena miracle mon ami be. Le olona manantena miracle moa izy partie an'le fanavozana koa mitavozavoza be. De normal le olona efa dimanche. Niova be ianao, ie. Efa lasa somary be hozatra aho izao, tsy ohatran'ny taloha intsony. Taloha aho be tavy be. Zao zao efa manomboka hozatra no betsaka. Aza atao an'izany ankizy hoe betsaka ny tsy nahazo toerana, fiovana no andrasana, tsy nisy hita teo, jerena resaka mbola, jerena ny jiro, jerena ny vidin'ny PPN, lalana misy, jerena daholo izany zavatra izany oui. Fa jerena hoe ao anatina firy volana. Fa tena misy mihitsy ny tsy nahazo toerana ka! Tena misy mihitsy! Fa tsy atao excuse izany akory fa tena misy izany. Multifactoriel ilay izy dia ao anatin'ilay facteur anankiray izay zavatra izay. Tena marina ze mipoitra eo dia chips foana ny ovy fa le fahefana mihitsy no tokony tsy mahazo fahefana zao fa dia ohatr'izao foana ny firenenga ha miteny zany Dia zay moa ilay tena mahakivy fa atao ahoana moa zany zao? Ndao hanao TikTok daholo fotsiny. Tsara rindrina tsisy filtre ry Vanessa ihany hendry. Tsy hendry izany aho fa diso fanantenana nareo fa za ary makosa be. Lalana simba, ee lalana firy kilomètre simba? Vitaina ao anatina firy volana? Lalana izany ka nisy namboatra nanomboka tamin'ny Rajoelina teo, autoroute ary huit kilomètre no nataony. Bon, faranako amin'izay ity fa samia mahery daholo fotsiny dia Dia samia mailo. Samia mailo, izay ny hamehezako anazy. Za teneniko anareo fa za anisan'ny victime na saturation ana information be dia be. Za tena misy olona mandefa, misy mandefa information ana be dia be na olona akaiky ana, na olona fantako tena atokisako, na olona tsy fantako, na etsy andaniny na etsy ankilany. Dia amin'izay ny tanjona amin'izay aho tsy hitako intsony hoe aiza izay hanasina ny tenako, aiza ilay tena marina dia ny ataoko amin'izao aho tena samy jereko fotsiny. Hita ataoko ohatr'izao ilay information anankiroa dia samy jereko dia rehefa tsy maharesy lahatra an'ahy dia tsy miteny aho. Dia izay no ataoko izao. Dia samia mailo. Samia mailo daholo. Bref, izay aloha fa andeha hikotrana indray ny olona. Courage daholo.